444 tapitrisa dolara ny totalin'ny famatsiam-bola azon'i Madagasikara ho an'ny ady amin'ny coronavirus nanomboka ny faha-21 ny volana marsa, izay nilazan'ny filoham-pirenena fa nahitana trangana coronavirus teto Madagasikara tamin'io daty io. 165 tapitrisa dolara avy amin'ny FMI na ny Fonds monétaire international, 100 tapitrisa dolara avy amin'ny Banque mondiale ary 50 tapitrisa dolara avy amin'ny Banque mondiale hatrany. 11 tapitrisa dolara avy amin'ny AFD na ny Agence française de développement. Hatreto dia tsy misy tatitra mazava ny momba io volabe io, ny amin'ny ampiasaina izany avy amin'ny fanjakana. Ny fanontaniana mipetraka avy hatrany dia ny hoe, nisitraka io famatsiam-bola io ve ny vahoaka madinika isam-baravarana? Ny hita mantsy dia ireo tsara vintana ihany no nisitraka ny fanampiana. Fanomezana io ho an'ny vahoaka malagasy dia mpanatanteraka ny fitondram-panjakana fa tsy avadika le resaka hoe avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy le izy. Tsy fotoana angamba izao hametrahantsika an'izany hoe mba ho hitan'ny vahoaka ary atao fanomezana avy amin'ny anaran'olon-tokana. Tsy dia tsara loatra satria Tombontsoa ny vahoaka malagasy io, fanomezana azontsika avy any ivelany io, dia tokony manana tombony amin'izany daholo ny vahoaka malagasy fa tsy tokony hoe apetraka hoe fananan'olon-tokana na fanomezan'olon-tokana ilay izy. Ohatrinona tamin'io vola 144 tapitrisa dolara io no nampiasaina ho an'ny tsena mora izay natokana ho an'ireo tsara vintana ahazo izany? Ohatrinona amin'io vola io ihany koa no natokana ho an'ny vatsinjo ho an'ireo olona tsara vintana izay misitraka izany? Olona maro eny anivon'ny fokontany no mimenomenona fa angonina fotsiny ny karnem-pokontany fa tsy mahazo ilay fanampiana akory. Tahaka izao mihitsy ny zava-nisy tamin'ny fotoan'andron'ny Amiraly Didier Ratsiraka nitantana ny firenena ny taona 80 nandritra ny revolisiona sosialista. Tsy ity fivarotana vary isam-pokontany ho an'ireo tsara vintana ity ihany no ahitana ny fomba fitantanana tamin'ny taona 80 io fa eo ihany koa ny resaka faminaniana izay ny Amiraly mihitsy no nilaza fa mahita fahitana tamin'izany fotoana. Fantatra fa teratany vahiny no tompon'ilay fiaramanidina izay nitondra ilay vehivavy breziliana izay natao mpilaza faminaniana teto amintsika iny. Nianto-tena ve? Sa isan'ny tsara vintana tamin'ilay 144 tapitrisa dolara ihany koa? Ataon'ny fitondrana fitaovana politika ny ady amin'ny coronavirus. Tahaka izao ny fomba fiady ny coronavirus any amin'ireo firenena matanjaka. Mifantoka tanteraka amin'ny ady amin'ny aretina mandoza ny rehetra. Ny eto Madagasikara, raha azon'ny fanjakana natao ihany koa angamba no nandoko ny tarehin'ireo dokotera mpitsabo, dia mety ho voaloko volomboasary ihany koa izany. Tsy maintsy ity loko ity ve izany no ampiasaina? Inona no tena antony? Any ka na aretina aza no iadivana, dia lalaovina amin'ny loko politika ny mason'ny vahoaka. Ohatrinona tamin'ilay famatsiam-bola no natokana ho an'ny mpitsabo izay nanao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fitsaboana? Ny tsikaritra mantsy dia ireo sehatra tsy miankina sy ny avy any ivelany no manampy tosika an'ireo mpitsabo amin'ny fanampiana hiatrika ity aretina ity. Ity no zava-nitranga teny Andoharanofotsy andro vitsy lasa izay. Trano anankiray tety amin'ny fokontany Volotara nahatazanana an'izay, niarahana tamin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny toy ny ben'ny tanàna sy ny solombavambahoaka mirahalahy ihany koa tonga tety an-toerana nijery sy ny mponina tety an-toerana izany nahita ny zavatra hoe tao anatin'ny tokantrano ny olona io. Vary izay milanja manodidina ny 2 taonina, ahitana ihany koa ireo menaka, savony, siramamy, ireo izany no hita tao anatin'io tokantrano anankiray io. Marihana fa olona tsotra tsy tsy mpikambana anatina loharano na tompon'andraikitra eo anivon'ny fitondram-panjakana fa dia olon-tsotra no ahitana azy. Izay izany no zavatra nitranga tety. Maro ny Malagasy tokony hisitraka an'io fanampiana io nefa dia tsy mahazo izany noho ny antony maro samihafa. Ankehitriny kosa nefa dia ahitana tokantrano anankiray izay manodikodina an'izany vary na fananam-bahoaka izany izay aman-taonina maro izany tety amin'ity faritra Volotara ity. Ny fanontaniana mipetraka avy hatrany dia hoe Tsy misy mpanara-maso ve izany ireo vary ireo miainga avy any amin'ny toerana amoahana azy? Nampitomboina ny ora ivoahan'ny olona mba ho fitsinjovana ny fihariana. Mijanona ve izany ny fizarana fanampiana? Ary inona ihany koa no antony nananganana ilay komity loharano? Raha ho an'ny tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely mantsy. dia voalaza fa najanona ny fizarana ireo fanampiana ireo noho ny antony ara-teknika. Aiza ho aiza ny tohiny? Mbola misy mantsy no nilaza fa tsy nahazo ireo fanampiana ireo. Ilain'ny vahoaka ny tatitra mazava mahakasika ny fitantanana ny firenena. Aiza ho aiza ny resaka fitiliana amin'izao? Ahoana ihany koa ny digitalisation ho an'ny fokontany? Ho resahantsika amin'ny fotoana manaraka ny momba izany. 444 tapitrisa.